Ndaoary. Tataro. Grand maître. Miaraba ny mpijery ihany koa indrindra ny mpijery mpilalao avy any Diego satria isan'ny mbola omentsika kokoa tanana rehefa avy eo zay. Fa kabla nazo ihany fondray ny Diego. Ankoatran'ny Diego mbola misy mahita faisana ao tsara lalànao. Ny entana eny Anosibe eny koa mbola hita faisana fa andraso aloha vetivety tolorana ny araba ny mpakafy rehetra indrindra ny mpilalao amin'izao resahantsika izao. Salama tompoko lahy, salama tompoko faly. Salame, salamtre Ndaoary. Manona ny fandehan'ny course. Mpilalao Diego nahazo ny vola be 7.70 tapitrisa ariary 85 millions ordre carte plus fakomaly an Diego iny. Mpilalao ao tsara lalàna nahazo ny ordre carte maly fito tapitrisa raha ny eto ampelantananay nosy be ihany koa niaraka tamin'izay tsara lalàna zay nosy be tsena fa tsy nosy be Belleville raha tany izy efa vita ny vacances miaraka amin'ny Besade plus fa tsy tany ny androany ray andeha hoentintsika ary hoe Fontainebleau 1/5 ny indice de confiance mihina fa na ianao raha tsy mahalala an'izay inona koa zany indice ny ao anatiny efa matianina milan'izay état du terrain tsy tsika olombelona ihany misy toetra fa io terrain koa misy toetra zay le atao hoe état du terrain bon souple 3,3 3,4 mpilalao any Ambatondrazaka nangataka tsy zavatra azo silo mihitsy karazan-dalao plat aloha ny androany de ao anatin'ilay sokajy atao hoe handicap divisé misy karazany efatra handicap divisé eo ny handicap tsotra zay izy raha ohatra ka poids na vesatra mbola tsy fitondrany no mena azy. Handicap divisé vesatra efa netiny tamina lalao tany aloha no entiny androany. Handicap de catégorie raha toa ka hoe za andeha tsika sinao mety mitovitovy alavana ihany fa raha toa ka misy olona ohatr'izao misy olona ohatr'izao andeha ampanaovina ny course zay izy ny atao hoe handicap de catégorie ary misy ny atao hoe handicap de catégorie divisé zay le karazany efatra tsy valapatra be amin'iny fa isan'ny zavatra andrandrainy maro androany de ny hoe plus joué non partant aloha tsy misy amin'ny vola be 5 tapitrisa miandry antsika amin'ny alalan'ny quinte plus eny point de vente mipemy Madagasikara. Carte plus mbola misy 9 millions valeur tsiray tapitrisa. TRC mbola misy 5 millions amin'ny roa sasany mikatona ny toeram-pivarotana. Ny plus joué azo amin'izao ori resantsika izao fa mandray fiaingana avokoa ireo mpilalao ireo mpifaninana rehetra na ireo soavaly 7 tazana ao amin'ny kianjan'ny Fontainebleau efatra 5 5 12 13 17 14 ary 19 reo zany no be mpilalao indrindra eto Madagasikara hatrany Diego ka hatrany Fort Dauphin hatrany Nosy Belleville ka hatrany Sainte Marie eto Antananarivo sy manodidina indrindra reo le nahazo maly sy fakomaly reo zay mino fa manamafy an'izay safidin'izay amin'izao fotoana izao tsy ndriko faharoa no hoe mangataka an'ity koa ny any Ambositra ny any Tagnana ligne droite n'ity Fontainebleau ty zany hoe lala maitsy famaranana dia 500 sy 700 metatra zay zany no nangatan'zareo mpilalao avy ao Ambositra ao mena azy zay de ny fahatelo farany de ny hoe larana fahatelo ambe folo ayakanina hoentiny teo ao Barcelona no isan'ny tondra ny enjana indrindra androany satria pénalisé 6 kilo izy miampy enina kilao ny vesatra hoentiny androany miohatra tamin'ny lalao rehetra nataony hatramin'izay tsy haiko ny tsy teniny sixte satria efa 7 tapitrisa izy androany 435 millions non partant numéro 8 amin'ny sixte ho antsika rehetra mahita ny télévision malagasy amin'izao ora resantsika izao de ny animation amin'ny sabotsy miaraka amin'ny rally eny amin'ny bypass eny tsara entanina de ny androany sady zay satria ato anatin'ny midi magnifique tsika androany amafisitsika zay raha pitso ao anatin'ny midi magnifique sabotsy eny an-tany moanjo ny fotoana fantanina kely Zoukson mbola tsisy ve ny PMU apondra tsisy aloha soavaly aloha hatretony efa nisy raha ity kianjan'ny Fontainebleau ty fotsiny resantsika de tamin'ny 1 novambra 7 sy 700 ny orenany navozona tamin'ny aorinany deuxième guerre mondiale 1947 ary dia navozona farany tamin'ny 7 zao endriny ahitana azy rehefa avy eo amin'ny fahitalavitra eny amin'ny club course rehetra manerana ny PMU Madagasikara. Toko lasy topoko vavy ianareo ny tokantrano any amin'izao fotoana izao tsy miezaka foana izahay eto mameny zavatra teneny ny olona tsirairay fa de mialatsiny fa ny PMU Madagasikara rehefa miteny zareo de tsy hitako hoe ahoana ny amezana azy afa-tsy ny hoe zay milalao ihany ny mahazo